Bijouterie Pantsou, manolotra anao ny Logité. L'ISNA est une université en ligne offrant une formation de qualité internationale. ISNA vous présente. Omaly ny fidiram-pianatra miaraka amin'ny stylo Flair, Pitch sy Jetline. Flair, stylo pour tous. Manolotra anao ny Logité. Monto Plus, misy amin'ny tsirony maro azo safidianana. Manolotra anao ny Logité. Choupi, plaisir et sourire à partager. Manolotra anao ny Logité. Tena manadio be mihitsy. Manara ny Logité miaraka amin'ny extra propre. Tompiny fahadiovana. Ankafizo ny Logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazotomana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Paperline, le choix de votre succès. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Katroka tsara ny fitora sasany ariva toplasto vavy azoma valo amby roapolo septembre taona valo amby folo sy roa arivo miarabanao manasanao naraka Logité hatramin'ny farany ireto no manao anao ao anatin'ny lohateny. Nidiran'ny ezarantana manomana ny fifidianana ny sefafi. Afaka manana mpiambina manokana efatra avy ireo kandida enina amby telopolo amin'ny fifidianana filoham-pirenena raha ny fanazavan'ny sekretera-panjakana miadidy ny zandarmaria-pirenena. Olona iray no namony ainy ary roa hafa naratra ireo hatreto ny antotanisa voaray no ny savorovoro any Moramanga. Morondava ilay izy teo azafady indrindra. Enina amby folo isanjato ny ireo fiara no tsiriana ara-teknika teo anelanelan'ny volana Jona ka hatramin'ny Aogositra dia hita fa tsy tomombana avokoa. Ao anatin'ny vinany fisandratana kosa ny fanamboarana ny lalam-pirenena fahadimy. Any ivelany dia nolaviny Iran ny fanambarana fa manana tombom-panangonana fitaovam-piadiana ao Teheran izy ireo. Falitafaraka aminao indray tompoko lasy tompoko vavy asainainao anaraka ny Logité hatramin'ny farany. Detsika anaraka avy hatrany ary ireo voasongadina natokanay ao anatin'ny alahonina. Paperline, le choix de votre succès. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokony vaovao miaraka amin'ny Orlac. Ny pakatra ny fotony ny fampandrosona napelaky ny filoha teo aloha raha mampianana ery raha ho an'ny distrika na Tsimondrano manokana. Fakasitrahana ireo asa vita rehetra tamin'ireo commune 10 dia vonina anoana ny kandida laharana fa 12 izy ireo raha ny fanambarana nataon'ireo ben'ny tanàna androany. Taratry ny fifampitokisana eo amin'ny vahoaka sy ny filoha teo aloha izao fiarahana maneho ny lalana ao anatin'ny fifidianana izao. Ny kandida laharana fa 12 izay niantso ny vahoaka anana fijery mahitsy anehoana ny fitiavan-tanindrazana manoloana ireo dingana rehetra efa niarahan'izy ireo tamin'ny filoha. Azo lazaina ho tsy mbola mahafoy ny filoha Ramampiana ny distrika na Tsimondrano na dia tsy eo amin'ny fitantanana ny firenena intsony aza ny tenany. Io maraina io dia vahoaka feno fankasitrahana sy velom-panantenana ny amin'ny ananana ho avy tsaratsara kokoa hatrany no nandray ny kandida larina faha-12. Fanamby maro no efa ny fanaovan'ny rotota nandritra izay 10 taona izay. Nanao velirano amin'ny anohizana ireo izay mbola tsy tratra tao anatin'ny taona vitsy ny monja nananana ny kandida larina faha-12. Androany aty laza aminareo fa manana mpitarotafika anareo mijoro amin'ny ara-dalàna, mijoro amin'ny fahamarinana, matahotra an'Andriamanitra noho izany zavatra rehetra izany satria fantany fa ny fanamby ataony fanamby amin'ny vahoaka fa tsy fanamby amin'ny olo tokana anao ataony. Androany tena sako ny mijery anao anaty maso
satria sako manao fanampy aminao androany tahaka nataoko teo amin'ny lasa fola anao tahaka an'ireny mihoatra noho ireny ho anao nanaovako an'ireny tompoko lasy sy tompoko vavy ho atsika nanaovana an'ireny ampy zay ny fantrana nandritra ny 10 taona mahery nahazo ny firenena noho ny antony ara-politika noho ny antony fiadiva-tseza noho ny antony fitiavatena androany amporsiny eo akaikinao amporsiny fianakavinao amporsiny dada sy neny zoky sy zandry tena hitodika amin'ny firenena hitodika amin'ny fampansoana ay safidy ary ay safidy ny asa zay efa natomboka ary mbola ho toezana naneo hatrany fankasitrahana ny asa vitan'ny Florajoana ary mampianina ny vahoakana Antsimon-drano distrikt izay nahatsiaro tsy natao ankilabao tamin'ireo paikady mpampandrosoana naseho indreo komine 420 ny firaisankina izy ireo haneo ny fitiavan-tanindrazana amin'ny alalan'ny fikatsana ny tombontsoa iombonana ka nanapahan'izy ireo hevitra anoana tsy ampiambambana ny kandida larina 20 tsy misy fepetra tsy misy baiky nomenanay fa finiavana no atolotray ary anoanana azy hatrany amin'ny voalohany ka hatrany amin'ny farany no ireo fiaraha-miasanay taminy ary andraikitra ny raisiny mikasika ny hoe fanampiana ny commune na amin'ny alala fotodrafitrasy zany na amin'ny alala ny resaka sosialy dia manoana azy tsy misy fepetra izay ary mbola vonona ny araka aminy amin'ny atao hoe mandat manaraka hitondrany ny Republika ny Madagasikara. Voajery avokoa ireo lafiny rehetra fanohitra ho an'ny fampandrosoana hoy ny ben'ny tanàna ao amin'ny distrikta Antsimon-drano manomboka tamin'ny fampianarana ny fahasalamana ny lalana sy ny maro hafa tsy nanivelany ihany akory no mahatsapa ny asa mivaingana napetraka ho an'ny vahoaka ireo fa ny malagasy izay nahazo tombontsoa sy ny sitraka tao aorian'ny fametrahana izany. Ny vahiny aza resy lahatra Nations Unies zany nameny prix d'excellence tsy kisendrasendra satria matona marinina i zavatra iny dia tenen'ny zareo tao amin'ny Nations Unies hoe nahazo prix d'excellence taty Afrika dia azo tsapaitanana le izy misy vola zany mety natobaka taty amin'ny firenena afrikana dia tsika malagasy zay ny firenena malagasy ny tarihan'ny Florajoana ary mampianana namaly ny critère tamin'izany dia tsy menatra izay tompoko manaraka an'izany zavatra zany satria ny vahiny ara resy lahatra tsika gasy zay nahazo an'le izy indray ve ny tsy resy lahatra. Tafapetraka ny fifampatokisana raha ho an'ny kandida Rajoana ary mampianina sy ny mponina Antsimon-drano tsy tahaka ireo kandida hafa manao kabary ambony vavahady sy mampanantena ny tsy misy fa dia tsy nisalasala nametraka fanampy vaovao iaraha manatotosa indray miaraka amin'izy ireo ny filoha teo aloha. Hiasa ho anareo tanora ny filoha, hiasa ho anareo vehivavy ny filoha, ametraka foto-drafitrasa isika le toka foto-drafitrasa fototra zay maninona teraka asa, teraka fampandrosoana, teraka fivoarana ary tsy avelantsika Madagasikara raha tsy tena mandroso teo plasy tompoko fa izao mba afarako anao mila fotoana ny fampandrosoana petsaka ny mba tehiteny tonga amin'ity androany ity rehefa mahazo micro dia mba milaza hoe androany dia zao no ataoko aminao raha pitso dia omeko anao ry volany sy ry kitany tsika tsy mba nanao an'izany ny asa zay nataotsika ny tsara ho anay zay dia vonina ny anolonanareo vonina ny tsarainareo afa amin'ny alalan'izany asa zay nataotsika niaraka izany zay ny zava-dehibe Antsimon-drano dia manana ny toerana zay tena azo ary raha hiatrika fifidianana isika tompoko lasy tompoko vavy raha isy ny andraikitrao aza velany hafa anao natateraka ny raikitrao aza velany hafa ny avela ibaiko ny eritreritrao fa zay faraisenao lahatra zay no eto amin'ny fahafitony volana novambra zay no ilaitsika zany no ilako aminao amin'ity androany ity sy amin'ny avy malagasy tena tia tanindrazana tena vonina ny ampandrosy ny firenena tena vonina ny ampandrosy ny faritra misy azy tena tia tanindrazana sotra tsika rehetra zay ny tsy ampy teto amin'ny firenena misy milaza hoe fa inony zany okizay ny fitiavatena okizay ny herisetra okizay ny fampiororona
oak'izay mifandalam-panjakana tsika tsy te hiverina amin'ny krizy intsony oak'izay ny langa tonga teny antoerana nanatanteraka ny teny nomeny dia ny fampitaovan'ireo ben'ny tanàna ny filoha teo aloha androany moto 750 natolotra ireo ben'ny tanàna fa n'izy ireo manao ny asa eny fotony izay lamatoa ny fampandrosony nambara ny kandida larina faharoambin'ny folo fa efa andalina ihany koa ireo dingana rehetra tsy maintsy lalovana ahafahana manomboka tsy ho ela ny diginy sisaony ireo rehetra ireo izay notsipiny filoha teo aloha fa amin'ny alalan'ny fiaramientana miaraka amin'ny vahoakiny fotony ihany no ahafahana manohy izany ka hanatanterana ny fisandratana ho an'ny fampandrosony vao ny fifidianana kosa dia nidirinezaka vitandreo mpisehatra mivantana manoma ny fifidianana ny sefafi na ny sehatra ho an'ny fanaraha-maso ny fiainam-pirenena nasiana izy ireo teny androany anefa fa tokony hojerena ihany ny fandehanan-draharaha rehetra eto amin'ny firenena fa tsy mifototra amin'ny fifidianana fotsiny ihany raharaha goavana mantsy ny mbola miandry ny Madagasikara aoriany ny fifidianana ho ny sefafi adrany miora miaranjato sy Stefan Rakotomalala no nitatitra ny antsipriany izay miditra amin'ny dingana manambara fa tsy afaka miverin-dalana amin'ny fifidianana intsony isika eto Madagasikara ho ny sefafi na sehatra fanaraha-maso ny fiainam-pirenena voaporofy izany amin'ny fietsehan'ireo sampana samihafa manomana ny fifidianana izay manaporofy ihany koa fa miditra tsikelikely amin'ny firosoana amin'ny demokrasia ny eto Madagasikara arak'izany dia miaiky ny ezaka efa vitan'ny vomeram-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana ny seni ny sefafi misy rehefa ezaka tsara zay misy ao amin'le site web ny seni fomba hanamarina ny sabatan'olona apetraka ny anaranao dia apetraka ny laharany karapanondro dia jerenao hoe ao vainao sa tsy ao any amin'ny seni dia amin'ny fokotany moa ianao mihitsy makany mijery an'le izy dia be dia be ny olona milaza hoe rehefa mijery ao amin'ny seni izy tsy ao rehefa ny fokotany izy ao no mafisy ny sefafi anefa fa mbola betsaka ireo tokony asiana teny amin'izao fisotry ny fifidianana izao isan'izany ny tokony amantaran'ireo kandida miisa 430 ny fandaharana asa ny avy amin'ny vahoaka malagasy eo ihany koa ny fampahafantarana ny rehetra ny teti-bola ampiasain'ireo kandida tsirairay sy famerana ny vola tokony ampiasainy amin'ny fampielezan-kevitra izay ho avy atsoatsy ary ny tena goavana hoy izy ireo dia tsy tokony hijanona fotsiny amin'ny fanomanana ny fifidianana isika fa hijery ihany koa ny fandehanan-draharaha eto amin'ny firenena mbola goavana mantsy no miandry ny firenena aoriany ny fifidianana dia zao ao anatin'ny intérim amin'izao fotoana izao tsy tokony ho adinoantsika fa misy ny fandiniana ny hoteti-bola ny firenena dia oka na isika olo-pirenena na indrindraindrindra le olona andinika azy dia zareo any amin'ny parlemanta zany mba tsy ho varimbariana fotsiny amin'le hoe fifidiahana ny filoham-pirenena dia ho adininy mandinika tsara ny hoteti-bola hitondrana ny firenena no mafisy ny sefafi hatrany fa tokony hirsoana hatry ny elona ny fanovana ny lalam-pandrenona eto amintsika izay tamin'ny taona 14 no nisy fanovana farany ho atriantsika eto amin'ny firenena ao anatin'izay pejy ny fifidianana izay trany dia fantaro fa afaka manana mpiambana manokana 4 avy ireo kandida misa 430 amin'ny fifidianana filoham-pirenena izay no nambara ny sekretera-panjakana miadidy ny zandarmaria-pirenena mpiambina manokana izay avy amin'ny polisy-pirenena ny tafika ary ny zandarmaria nambarany ihany koa fa efa mivonina izy ireo amin'ny fiantohana ny filaminana mialoha sy mandritra ary aoriany ny fifidianana amin'ny 7 novambra ho avy izao mitondra ny fanampanazavana mikasika izay miaro sorojo ravaka sy Dolphe Rakotoniaina. Vantany voafantatra fa amin'ny 7 novambra ny daty hanatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena dia efa nanomana hetsika namafisana ny fandriampahalemana ny mpitandro ny filaminana. Anjatony io ny hetsika fampandritany atao ary manerana ny nosy. Tofoany io mandra tonga ny fifidianana fa hay moaly izy voalohany zao dia hitantsika ndray zany ny fanomezana azy hoe inona ny zavatra mbola amboarina tazomina amin'io sa lezena satria mandany vola be koa izy.
Sambany kosa amin'ity no hoe manana anjara carte du corps efatra avy ireo candidat 4 mirotsaka ho vidiana filoham-pirenena. Mpiambina manokana avy amin'ny polisy-pirenena, ny tafika ary ny gendarmerie. Dia ireo garde du corps en tenue civile mba ialana amin'le resaka hoe ay mbola misy fonctionnaire ihany a. Io zany dia efa tendena fa efa fanarano efa lany io a teo anaty conseil des ministres olona zay ireo mpilatsaka ho fidina rehetra dia miandry zany zay a zay fangatana avy any amin'ilay olona satria mety misy ihany koa ny olona zay tsy taky loatra an'izay olona hoe hanao ny sécurité an'izay a. Efa eo am-pahatotosana ny fiofanana momba ny lalàna mifehy ny fifidianana omena ireo zandary sy polisy. Tahak'izay ihany koa ny fiofanana momba ny fiantohana ny filaminana na ny maintien de l'ordre. Ary mazava ho azy ny fiambenana ny birao-pifidianana mandritra ny fotoana hanatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena. Anaraka dokam-barotra vitsy isika dia itony vaovao aorian'izay aza misaraka aminay ary. Metoy ny fanaranao ny vaovao eto amin'ny logité ao amoron-davitsika satria omalina ny sangana savorovory tany ny toerana olona ray no namony ainy ary roa hafa naratra ireo lohatreto no antotony savoray tao amin'izay savorovory izay. Misy ihany koa ny fandorana ny birao, ny asan'ny zandary sy ny fanakan-andalana, fanakorontanana izay toa efa voamana mialoha, izany fomba fijery ny lehibe ny faritry Menabe, mandra-pivery ny filaminana amin'ny laony kosa dia voarara aloha ny fivezivezena amin'ny alina any Morondava. Mananangona izay vaovao izay i Miarso Rojoravaka sy Dolphe Farakotoniaina. Ankoatra ny fitsinjarana ny reniranon'ny Tabara, isan'ny andohan'ny savorovory tany Morondava ny nahazoan'ireo olona voaroaroy amin'ny resaka alatromby fahafahana fonjomaika no ararotin'ny sasany hitomana ny olona ikomy izay tranga izay ka nisy ny antso natao tamina radio tsy miankina iray any an-toerana. Naverimberina tao amin'ny radio zany antso zany izay mahatsiaro ny tenany vatandalahy dia andao ary betsipotika ny fotoana amin'ny alakamisy le 27 organisé mihitsy le barazy amin'ny axe fa misy andin'olona zany izay mikatsaka ny anakoona an'ity Morondava na ny faritry Menabe ty amin'ny ankapobeny. Nihitatra ny toedrarà ary tonga hatrany amin'ny fanafiana fiara sy fandrobana malagasy sy teratany vahiny miampy fanimbana fananana toy ny fandoroana ny birao fiasan'ny gendarmerie ao amin'ny commune Nalaiva. Misy mpanao fihetsiketsehana zany nandeha teo akaiky teo tonga dia nanao tifitra dia zay zany natonga le izy hoe tsy maintsy nalefa zany le tomobile rehetrarehetra reo ary dia tsy maintsy nandeha nanao ny fanarahana na sécurité amin'ireny ihany koa zany le gendarme vitsivitsy alaka telo tao amin'le poste dia teo zany nosy le fotoana nandoroana an'ilay toerana nanaovana le poste fixe. Fepetra efa noraisina ny fanantevenana ny mpitandron'ny filaminana anokatra ny lalana eo anelanelany Mahabo sy Morondava mandeha ihany koa ny fanadiadiana ary efa misy ny olona voasambotra mandra-pivery ny filaminana amin'ny laony kosa dia voarara aloha ny fivezivezena amin'ny alina any Morondava. Fa tokony aleo tena trano vondrom-bahoaka paritra eto amin'ny firenena manoloana fifidianana izay ho avy. Izany no amafisy ny ministry ny atany sy ny fitsinjaram-pahefana raha nidiny fotony nampatsiahany andraikitra ireo solon-tena-panjakana eran'ny faritra eto amintsika. Tamin'izany ihany koa no nanentanana ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny mba hanara-maso akaiky ny vizotry ny fikarakarana ny fifidianana. I Miora Miarinjatovo sy Misara Zafinjatovo no mitatitra ny andindinin'izay. Namerina nametraka ny anjara andraikitra ireo vondrom-bahoaka paritra itsinjaram-pahefana ny ministry ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana Razafy Fatsianarivelo nambarany fa tsy tokony iandany amin'ny lafin'ny politika ireo tompon'andraiki-panjakana voafidy indrindra amin'izao akatoky ny fifidianana izao. Nanentana ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny araka izany ny ministra mba hanara-maso akaiky ny vizotry ny fikarakarana ny fifidianana eny fotony. Teo ihany koa ny fizarana ny karapanondrom-pirenena eny anivony ireo ambaratonga panjakana eny fotsiny. Fa isika any amin'ireny toerana reny any fotony any amin'ny commune reny dia oka mba tena mpianatra isika tena ho hitan'ny olona isika hoe mpanabe isika mba ho voakady somatsara ireny foto-drafitrasa
izay tena manandanja dia manandanja reny eo mikajitsika tsara zany amin'izay tena hita le vokatsy le asa nataotsika aharitra tokoa izany vokatsoa zany. Notsindriny fa zava-dehibe tokoa ny fandraisana andraikitry ny rehetra mba hisian'ny fifidianana madio sy eken'ny rehetra eto amin'ny firenena. Nanafatra ireo solotena mpanjakana ihany koa ny ministra fa tompona andraikitra amin'ny filaminam-bahoaka izy ireo ka tsy tokony raviravin-tanana manoloana ny firongatry ny tsy fandriam-pahalemana miseho amin'izao fotoana izao. Fantarainy koa fa 9 isanjato nireo fiara notsiriana ara-teknika teo an'elelan'ny volana Jona ka hatramin'ny volana Aogositra dia hita fa tsy tombana avokoa. Fantatra kosa fa azo savaina toy ny fiara tsotra rehetra ny fiara-panjakana manana takela-by menamena. Raha ny toromatrika nomeny ny sekretera-panjakana miadidy ny zandarmaria pirenena izay tafaresaka tamin'ny miaro sorojo ravaka sy Dolphe Rakotoniaina. Tsy maintsy misy ny fepetra raisina isoroana ny gaboraraka eto amintsika eo amin'ny resaka fifamoivozana hoy ny sekretera-panjakana miadidy ny zandarmaria pirenena. Araka ny toromarika nomeny androany, azo savaina toy ny fiara tsotra rehetra ny fiara-panjakana manana takela-by menamena. Lasa ataon'ny zalafanaovana trafika maloto indray ny plaque rouge dia hoe ity tsy sahan'ny polisy gendarme sakanana. Au contraire, satria ny tena danger amin'ilay izy any hita tamin'izay matetika tsy le rehefa tratra le tômôbila manao trafika le olona tompony eny tsy ao anatin'le tômôbila fa matetika le chauffeur ohatra hoe avy anatoliara ohatra le ministre dia mandeha avion zomody aty dia le tômôbila mandeha rery le chauffeur amin'iny le chauffeur manaroloatra amin'izay manao le zavatra tsy manjary. Fa nazona tatitra ihany koa ny fiara tsotra vita fitsiriana teo anelanela ny volana Jona sy ny volana Aogositra ka 9 isanjato amin'ireo no hita fa tsy tomombana nandritra ny fitsiriana teknika raha toa ka 5 hatramin'ny 30 isanjato zany nandritra ny fitsiriana teny an-dalana. Rehefa manao vizity ny tômôbila dia mijery pièce izay tsaratsara ny tômôbila mandritra ny vizity. Fa rehefa mandeha ny an-dalambe izy ka manao contre vizity dia mahita be dia be ambony noho ny any amin'ny fanaovana vizity zany ny tahany anomalia. Na eo azy izay tsy fatomombana ny fiara izay, voalaza fa ny tsy fitandreman'ny mpamily no miteraka ny 20 isanjato ny lozan'ny mpifamoivozana ka ilana fandraisana andraikitra entitra. Pejiny sosialy masahana ny fifamoivozana hatrany tafiditra ao anatin'ny vina ho an'ny fampandrosoana Madagasikara nitetika asa fanamboaran-dalana eto an-drenivohitra. Misy amin'ireo lalana no efa sitrahan'ny vahoaka malagasy fa ao kosa ireo izay mbola andalam-panatotosana. Anisany tetika asa vaovao ny fanamboarana ny lalam-pirenena fahadimy araka ity vaovao izay entiny Fenoaja Ariana sy Misa Razafinjatovo ity. Amin'ny volana Jona 2024 no hovita ity lalana mampitohana Ambohitrimanjaka sy Ivato ity. 12 volana ny faharetan'ny asa izay fiara-miasa misy eo amin'ny fanjakana sinosi ny ministeran'ny asa vaventy eto amintsika. Miroso ny asa raha ny nambaran'ny ministry ny asa vaventy eny fa na dia eo azy ireo olona mitranga. Misy olona tsy te hiala amin'iny tracé an'le lalana nefany rehefa manala olona ohatrandrina efa misy tambiny zany no man'ny fanjakana amin'le izy fa dia ny olana antsika zao zany dia olona zany tsy manaika ny hiala amin'le toerana nefany iarahantsika mahita zao fa efa misy ireo manao zotra nasional efa miala amin'iny. Tsy ny eto amin'ny faritra Ambohitrimanjaka ihany nefa no misedra olana toy izany fa eny amin'ny lalana mampitohy any Ivady sy Soavimasoandro ihany koa dia tao amin'ireo mpanao biriky ireo tany anotorana ny lalana izay manasarotra ny asa. Nampanantena nefa ny ministra fa ny volana Oktobra ho avy izao no hovita tanteraka ity lalana ity ary afaka ho ampiasaina ao aorian'izay. Ny consistance ny amin'izao zany misy couche anankitelo zany hoe misy couche de base zay 20 cm dia misy couche de stabilisation ohatrany anazy eo amin'ny 17 mètres dia enrobéan'ny goudron zany eo amin'ny 4 cm eo. Mahazaka orana izy ity ho isy raha teo moa ny canal amin'ny sisiny iny zany.
fa notokanan'ny ministry ny asa vaventy androany ny lalana mampitoena andramomena sy mamamba izay nampitana eny am-ponina. Ankoatra ireo asa fanamboarana eto Antananarivo ireo dia efa andalam-panatotosana ihany koa ny lalam-pirenena fahadimy any Ambilobe 5 volana no faharetan'izany asa izany. Eo amin'ny petsim-baovao hafa kosa natratra 10 ireo mpilalao nahazo loka tamin'ny passe 12 izay nanomboka ny alatsinainy lasa teo. Marobe ireo mpilalao nandray anjara tamin'ny passe 12 lalao mivantana izay mandeha isan'andro eto amin'ny Juimina sy ABC. 3 alina ariary ny loka nampanantenana ireo mpilalao nahafeno ny fepetra androany ary izy ireo no naka izay loka izay. Androany no fotoana ny fanomezana tamin'ireo mpandresy 10 voalohany tamin'ny lalao passe 12. Izy ireo izay nomena ny loka 3 alina ariary rehefa nahamarina voalohany fanontaniana napetraka tao anatin'ny lalao. Nanovanova chaîne mijery Juimina foana aloha za dia sendra hitako ilay izy dia efa nanandrana ny lalao ihany za fa tamin'iny za vao nahazo. Dia izy aloha mahafinaritra na tsy mandresy ary ianao dia ohatran'ny hoe mahazo connaissance générale amin'ilay izy ihany. Inona zao mety hoe zavatra fantatrao nefa tsy hainao teo aloha ankoatran'ilay valianao iny? Be dia be ohatran'ny hoe izy moa ilay lalana mampitoy io sy tsy tadidiko ilay izy fa Ny passe 12 dia lalao mivantana nandeha teto amin'ny fahitalavitra Juimina nanomboka ny alatsinainy lasa teo. Fanontaniana iray no apetraka ara-pandresy iray ihany koa no mahazo ny vola 3 alina ariary. Tsotra dia tsotra ny fandraisana anjara ao anatin'izany, valiana amin'ny alalan'ny SMS ny valim-panontaniana marina. Ialohavan'ny code 12 miataka kely, ny valiny marina miataka kely ny anarana feno. Ny olona rehetra mahita ny fidirana mivantana no afaka mandray anjara amin'ny lalao. PDP nareo mitaraina hoe zay tsy mahazo ohatr'izany satria indraindray maro be le tena maro dia maro mihitsy le message milatsaka ka zay tonga aloha misy efa logiciel manokana mihitsy ampiasainy amin'ilay izy dia zay tonga aloha no mahazo an'ilay izy dia misy koa nareo marina ny valitenareo fa indraindray to dia le valiteny fotsiny tsy mahafeno an'ilay fepetra ohatra hoe 12 fotsiny indray no alefa nareo tsy misy dikany izany fa tsy maintsy le fepetra hoe 12 dia miataka kely dia ny valiny dia miataka kely dia ny anaranareo feno raha fenonareo fepetra dia voarainy ilay izy dia zay no mahazo an'ilay 3 alina ariary dia manentana nareo hatrany indrindra ireo any amin'ny faritra tena aprisiako manokana mba handray anjara satria rehefa tonga ny loka teo zao ny maro koa ireo avy any amin'ny faritra nahazo loka dia alefanay ny volanareo vola feno nefa zay ny mandolo frais ny sara ny fandefasana azy fa nareo mandray ny 3 alina ariary feno dia mandraisa anjara fa mora dia mora eto amin'ny passe 12 mampilalaonao sady mampitatra ny fahalalanao momba ny Madagasikara. 3 tamin'ireo mpandray anjara no avy any amin'ny faritra izay marihana fa efa mahazo tsara ny maritrefiny Juimina. Efa ndraisin'izy ireo tsy banga tamin'ny alalan'ny M-vola ny loka androany ihany koa. Indroa isan'andro maraina sy hariva no hanarahana ny lalao eto amin'ny fahitalavitra. Fantaro fa efa misy eto amin'ny Juimina sy ny ABC ny lalao passe 12 izay azaonao loka 3 alina ariary isan'andro izany. Eo amin'izay hetsika ety anivon'ny orinasan'ny Juimina Group izay dia ho fanomezana fapo ireo petit manga sy anime dia manolotra horonantsary 3 ho azy ireo ao amin'ny plaza Ampefilo ny sabotsy izao ny kalala 7 video. Ampiavaka ity fandefasana horonantsary anime ity ny vidim-pidirana tokana izay ahafahana mijery ireo anime 3 ireo araka izao fanadihadiana izao. Anjaran'ireo mpankafy manga sy anime indray izao no azo tombony amin'ny fijerena horonantsary anime ao amin'ny plaza mandritra ny journée spéciale anime. Miisa 3 ireo anime nosafidin'ny canal 7 vidéo ho alefa mandritra izany. Ny Le Voyage de Chihiro dia ahitantsika ny Chihiro mazava ho azy tovovavy kely anankiray izay niaraka tamin'ny ray aman-dreny dia tany zareo tany anaty tanàna efa tanàna olo moa izany fa misy monde magique any amin'io
tanan'io raha azavana trotrotra resaka aventure ny tena basen'io anime io a misy ihany koa ny resaka magie mazava ho azy satria dia ahitantsika sorcière io anime io. Ny Shingeki no Kyojin le film 1 kosa dia famidinana ny saison 1 ny Shingeki no Kyojin na ny attaque des titans fa misy tantara tsy hitantsika tany anatin'ireo saison 1 ireo mandeha ao anatin'io film io izay no mampatonga anazy hoe navoakany zareo moa zany io film io ary vao tamin'ity taona ity io film Shingeki no Kyojin io novoaka tamin'ny kalitao tena tsara sy tamin'ny teny frantsay. Tsy ho toy ny fandefasana oronan-tsary rehetra efa niseho ao amin'ny plaza ity indray mitoraka ity fa anana ny mampiavaka azy. Raha ohatra ianao hijery an'ilay séance amin'ny 10 ora zany dia 10 000 ariary no alohanao dia afaka mbola mijery an'ilay séance amin'ny 2 ora ianao mbola afaka miverina koa mijery an'ilay séance amin'ny 4 ora. Raha ohatra ianao zany amin'ny 2 vao tonga dia 10 000 ariary foana ihany ny fidirana fa izay moa zany hoe 10 000 ariary toute la journée. Fotoanan'ny fialan-tsasatra izao ka tsara raha miaramiara voly ireo mpinamana sy ny fianakaviana mandritra io journée spéciale animé atolotry canal 7 vidéo io. Tsy andiso fanantenana ihany koa ny kalitaon'ny sary sy feo izay mampiavaka ny trano fijirena oronan-tsary plaza. Amin'ny asabotsy ho avy izao izany no fotoana etsy amin'ny plaza ho an'ireo mpankafy manga sy animé izay atolotry canal 7 vidéo. Marina fa tsy mifidy salantaona ny fitiavana manga sy animé fa natao ho an'rehetra. Raha mpitso izay sabotsy say raha toka mbola varina isika fa toetsika vaovao amin'ny iraisampirenena. Manana toby fanangonana fitaovam-piadiana ao Téhéran i Iran hoy ny fanambaran'ny Prime Ministre israeliana nandritra ny fivorimben'ny firenena mikambana omaly no nanambarana izany. Ny tsipaka izay fiampangana izay avy hatrany nefa i Iran no lazainy faralainga avokoa ny voalaza ny Prime Ministre israeliana. Tsy nisy nanapo ny fanambarana nataon'ny Prime Ministre israeliana omaly nandritra ny fivorimben'ny firenena mikambana no lazainy tsy akambambana mantsy ary nitondra ny fanazavana fa manana toby fitaovam-piadiana lehibe ao Téhéran Iran. Tiako ny milaza aminareo androany fa manana toby miafina Iran ao Téhéran, toby izay natao hanamboarana sy hametrahana fitaovam-piadiana ary nokleary. Nitsipaka izay avy hatrany nefa i Iran no lazainy faralainga avokoa izay no lazaina teo. Mr. President, sary tamin'ny Google ireo mody aseho Prime Ministre israeliana ireo. Amin'izao fotoana izao milaza izy ireo fa manana toby vaovao izay ao Téhéran, lainga daholo izany. Faux histoire. Marina fa tsy manaiky ny fananany Iran toby fitaovam-piadiana Israel. Anisan'ny efa olana teo aminy sy Iran hatr'izay izany ratsaivina. Aorian'ny fivoriana dia nilaza ny hanao fanadihadiana mikasika izay ny firenena mikambana. Ils ont annoncé la création d'un système de Manam-piandry izany dia andetsika anaraka dokam-barotra indray fa ireto kosa maindranao amin'ny tapany faro. Ampitoyany nosy Comore sy Mahajanga ny sidina Madagascar Airways aranao anatin'ny zanam-pandarana ako ny mikasika izay. Anaran'olona indray kosa no nanontaniana tao anatin'ny oyanao tamin'ity androany ity. Lehilahy iray lava volombava indrindra maneran-tany kosa no aranao ao anatin'ny hafakely. Ireny indray izany no miandry anao anatin'izay tapany faharo izay aza misaraka aminay ary.